Mandrosoa dia mitratra. Misaotra. Ity zanako ity tale mba afindra hianatra ato aminareo ato sady dia fa dia lavitra loatra ny sekoly nianarany teo aloha sady dia mampahay frais bus koa aho ary koa mba maniny azy. Ha, fa raha atao classe faha firy ato zany ty? Seconde. Ah, tena sambatra ny ataondreo mandray transfert seconde zao. He e, raharaha akory oa zay. Tena samy mety reo le transfert seconde ampidirina ato. Mba raiso any moa Tena iny samy mety tale e. reo zay, tena samy mety. Ity he misy raha kelikely. Ah, samy mety aloha raha ataontsika ty. Mba raiso any moa. Ao ary fa dia ho hitantsika eo izay dia midany aty izany nareo amin'ny heriny any. Dia aza lazalazaina amin'olona izany raha ataontsika izao. Misaotra. Haa! Tena manao kolikoly tale sy ny ray aman-dreny iny. Aleo tena ho tereko any amin'ny Bianco fa tena tsa mba mety. Tena tsa mety mintsy. Loza ho an'ny fanabeazana ny kolikoly satria manimba ny kalitaon'ny fanabeazana, mampihena ny risi-po ary mamono ny fifaninanana misy amin'ny samy mpianatra.